Hello to you. En fait be dia be ny zavatra tsy azoko eto amin'ity fiainana ity. Intro. Ny zavatra tsy azoko voalohany dia hoe fa maninona ianao rehefa tsy maheno tsara ka manao solomaso dia tsy maintsy manao kely an'ilay ohatr'izao. Fa didin'lah ve Rivo e? Rivo, Tala. Rivo le voay? Oui, Rivo le voay. Rivo nge tika niaraka tamin'i Laly e! Tena sérieux? Maninona tsara? Zavatra tsy azoko koa hoe fa maninona ny télécommande a rehefa tsy mandeha dia samy manana an'ilay réflexe débile ohatr'izao tsika. Par manque de budget dia tsy maintsy ity no ataontsika télécommande dia tsy maintsy manao ohatr'izao ianao. Dia ny mahagaga dia mandeha ilay izy rehefa avy eo. Ary za zany le beau gosse a. Hum, bonjour beauté. Voay caïman. Arr. Zavatra mahakamana koa an, tsy azoko hoe fa maninona rehefa ohatra ka hoe publicité ana couche-n-jazakely dia vodin-jazakely no aseho an-dry zalahy. Fa rehefa publicité ana serviette hygiénique dia sipa mihazakazaka no alefany eo. Du coup lasa zavatra ohatrohatr'izao foana ny hitan'lah. Dia ohatr'izany koa rehefa ohatra ka hoe mitady parking ialahy na ohatra hoe manao marche arrière dia mafimafy ilay hira dia ampidinan'lah. Tsy hampiova ny fiainan'lah ny mampidina an'iny hira iny ka hoe hitady parking ialahy dia ampidinan'lah ilay izy dia hahita place tapaka ialahy. Par manque de budget dia tsy afaka namela an'ilay tôbila aho. Fa eritrereto hoe manao marche arrière aho zany sao dia adinoko ilay hira. Dia ohatr'izany koa ialahy rehefa ohatra ka hoe mividy zavatra ka tsisy majinika dia tsy maintsy tenenin'ilay mpivarotra hoe. Atao inona le 50 aminareo fa tsisy majinika? Ataovy ary zato e! Fa maninona koa rehefa ohatra ka hoe misy rasta miteny dia tsy maintsy tenenina foana hoe marina izany rasta. Un plus un égale trois. Marina izany rasta. Tsy lavitra zany i Tojo. Marina izany rasta! Raha mahay tsara ialahy dia mazaka sipa am-ss. Marina izany rasta! Mipotiko ny ankizy lisa omaly. Maninona? Za sûr fa mbola betsaka koa ny zavatra tsy azonareo eto amin'ity tany ity a! Fa soraty ao amin'ny commentaire ao daholo le izy. Dia aza misalasala mihitsy ny aho mizara ny vidéo aho dia mentionner namana indrindra ireo namanareo rasta ireo aho. Marina izany e! Big up be ho an'izay akama rehetra niara-nanao an'ity vidéo ity a! Any anaty titan, Ramakizo, Thème, Feu Follet, Mahantra, Manao Ny zokiny téléphone, Das. Dia raha te hi-réaliser clip nareo a dia aza misalasala mihitsy mandefa message aty amiko na any amin'ny Feu Follet a! Fa izay mitsam mihitsy no hi-réaliser an'io clip-nao io tonga ataonay milay be! Sa tsy marina izany Rasta? Marina izany Rasta! Zay fa bisous daholo a! Manja nama.